Ireo mpanaramason'ny fifidianana ihany koa dia tsikaritra tao anatin'ny famoahana ny vokatra vonjomaika iny. Maro izy ireo ny lesoka hita ary tokony ho ahitsy raha ny fanamariana netin'ireto mpanaramaso ireo. Misy ihany koa ny torohevitra izay nomeny seny mba hahafahana manatsara ny zotram-pifidianana ao aoriana rehetra. Misy ezaka ihany zany nataony seny zany amin'ny ankapobeny ebe zany ezaka nataony seny zany a, nisan'izay zany fanatsarana ny fampiofanana. Fanatsarana fampiofanana takzay ihany koa zany ny sambany zany tami'ity a, nisy a nitantana bro mpifidianana na mpikarakara fidianana zany a nahasazy zany am'la fandikan-dalàna isan-karazany zay nataony zany zavatra tsy nisy teo aloha zay. Takzay koa zany a ny anao manjery zany a mba tsisy ohatrany tamin'ny présidentiel zany tamin'ireny tsy nihitantsika tsara fa mifanopa, mifanaratsy a, mifandrangitra ny kandidat isan-karazany a tamin'izay zany mba lefitrepo zany zay zavatra zay zany a. Famoahana ny valim-pifidianana vonjomaiky tsika amin'izao fotoana izao dia raha tsy eto aloha dia raha fitinina vitsivitsoina ny zavatranga hatramin'izay dia hita fa ambandiambany tapavitrehana tamin'ny toeram-pifidianana du vote maro samihafa hita tao, nefa ihany koa misy ihany koa irrégularité. Kanefa amin'izay fa constant ny izay irrégularité dia hita fa ny maoto ny matotra ny mpandray mpiadidy amin'ny fifidianana na ny senina candidat na ny mpanaramaso ny fifidianana fa nanatsikaritra ny ireny irrégularité maro samihafa ireny. Anatin'ireny irrégularité maro samihafa ireny koa nefany a azo lazaina hoe anisan'ny élection de proximité manokana ny jerena dia hita hoe somary sarotiny kokoa ireo fidy raha hoarina amin'ny fifidianana filoham-pirenena, zany hoe nambandiambany ary ny tapavitrena maneny fidy a dia hita ihany koa nefa fa sarotiny ireo fidy amin'ny safidiny, zany hoe mampliqué koa zany izy na de hoe ambany ny tapavitrena zany dia zay hita ny hoe fiatsarana na eo anivon'ny fikarakarana na fa tsikaritra ireo tsy fahatomombonana maro samihafa ireo.